Fanorenana tetika asa azo tsapain-tanana ho an'ny rehetra indrindra ho an'ny fianakaviana manomboka avy any fotony no tanjona ny joroan'ny pro ANR Sava. Nandritra ny valandresaka ny arahagna tamin'ireo mpikambagna teto no nagnambaran'ny filoha regionalin'ny pro ANR ny mombamomba ny tenany sy ny vina lehibe ho ataony izay mbola ratsy mangaikinny IEM. Isahana bebe kokoa ny amin'ny lafin'ny sosialy ao anatiny ny antoko misy an'ny président Andry Rajoelina. Azo atao hoe fikambanana zandrina izy ao anatiny izany atao hoe antoko politika izany, kanefa kosa efa miparitaka manerana an'ny Madagasikara. Noho izany dia matokisa ianareo manomboka izao fa manana ray aman-dreny ianareo hiara-dia aminareo hamany olana, hitady vahaolana, hampandroso ity faritra misy antsika ity. Ary hitatsika tokoa hoe vonona hiasatsika, ary hitatsika tsoela tokoa izany valin'ny asa ataontsika izany. Marina fa niatrika sy nanome voninahitra izany teto ireo sy ny tenany fikambanana tsirairay isaka ny kômina sy ny fokontany ary ny filohan'ny pro ANR ato amin'ny distrika ny Sambava.